hita sady tena soa tokoa. Andron'ny Noely mampihentana ny fo. Fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny Zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Voninahitra ho an'ny Avo Indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho ety ambonin'ny tany ho an'ny olona ankasitrahany. Fa anjely no nilaza ny fahaterahan'i Jesoa zaza. Fahiny fahagola tany, nisy anjely tany ho any. Niseho tamin'i Maria, tantara tena nisy ity. Ry Maria, ry Maria, henoy izao, fa zava-baovao no ambarako aminao, dia fifaliam-be ho anao sy ny vadinao. Ahoana hoe lazao izay entinao ambarao fa vonona aho hihaino anao, atao anie izay holazainao. Arahaba ilay nasoavina, ny Tompo momba anao. Aza matahotra ry Maria, fa efa nahita fitia tamin'Andriamanitra ianao, ary indro, hitoe-jaza ianao ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany hataonao hoe Jesoa. Ny Fanahiny Masina ho tonga aminao, ary hisy heriny avo indrindra hanaloka anao, fa tsy hisy tsy ho tanteraka ny teny izay hataon'Andriamanitra. Inty ny ankizivavin'ny Tompo, aoka anie ho tonga amiko araka ny teninao. Josefa ô! Ô Josefa! Fa ahoana izany rahavako? Nilaza tamiko ny anjely fa hiteraka zazalahy aho. Fa tamin'ny fomba ahoana e? Loza ity marina. Mihaino, mihaino ny feon'anjely sambatra. Milaza fa vao teraka ny Zanak'Andriamanitra. Mifalia izaho. Mifalia izaho. Ary Josefa vadiny, izay lehilahy marina sady tsy te hanala-baraka azy, dia nikasa hametraka azy mangingina. Fa raha mbola nisaina izany izy, dia niseho taminy taminy tamin'ny alalan'ny nofy ilay nambaran'ny anjely tamin'i Maria, ary indro, nisy anjelin'ny Tompo niseho taminy ka nanambara hoe. Ry Josefa zanak'i Davida, aza matahotra fa taitra amin'i Maria vadinao, fa ny zaza an-kibony dia avy amin'ny Fanahy Masina. Ary Josefa, rehefa nahatsiaro tamin'ny torimasony, dia nanao araka an'izay nandidian'ny anjelin'ny Tompo azy, ka nampakatra ny vadiny. Ry Maria, mino aho fa azonao izay nolazain'ny anjely taminao, fa izao Josefa kosa dia manambara aminao fa hampiakariko ianao manomboka izao. Tamin'izany andro izany dia nisy didy navoakan'i Aogosto Kaisara hampanoratra ny vahoaka rehetra amin'ny fanjakany. Dia samy niala ny tanànany avy ny olona nankao an-tanànan'i Davida, izay atao hoe Betlehema, mba hisoratra anarana, ka anisan'izany i Josefa sy Maria izay efa bevohoka. Misaotra anareo daholo ve ny vahoaka nefa izaho tsy bevohoka. Izany ry havako ny didy, isika tsy manana safidy. Tamin'izay andro izay, ny rehetra nolomay niakatra any Jodia, dia nankatò Josefa sy Maria. Nanavesatra azy izy, tsy nataony nahakivy, kanjo nitotso ny trano feno avokoa. Ny andro sisa mbola indray dia tsy hanombo anankiray, dia taona teraka ny Tompo. Ilay Tsopano. Nataon'ireny rehetra ireny satria Ianao no nojereny, ny fitiavany Anao no lehibe teo ambony tany. Na dia lehibe fanjakany, naleo tany pahitrany, ambony mba misy trano ao, andraisanao an'izao. Na dia lehibe ny fanjakany, naoly naoly any Ampatritra any Kanoa mba misy trano ao mba andraisa naho asy isao. Fa fiadanana no apetrany, izany no any tarigetrany, nomeny anao ny fiadana, anao ny tena fiainana. Ary raha nitoetra teo izy, dia tonga ny andro havelomany. Ary niteraka ny lamantoany izy, dia nodiany lamban-jaza ka nampandriny teo am-pinanam-bilona, fa tsy nisy nitoerany intsony tao an-tranom-bahiny. Ary nisy mpiandry ondry tamin'izany tany izany, nitoetra tany an-tsaha nitandrina ny ondry tamin'ny alina. Ary nisy anjelin'ny Tompo nitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny Tompo nanelatrelatra manodidina azy ka raiki-tahotra indrindra izy, ary hoy ny anjely taminy. Tahotra fa indro milaza teny soa aminareo aho, dia fifaliana lehibe izany ho an'ny olon-drehetra, fa Mpamonjy teraka ho anareo ao an-tanànan'i Davida, dia Kristy Tompo. Izao no famantarana ho anareo, hahita zazakely voadidy lamba zaza sady mandry ao am-pilalam-bilona. Nisy anjely marobe avy tany an-danitra niseho tampoka niaraka tamin'ny anjely teo, ka nidera an'Andriamanitra nanao hoe. Any amin'ny Avo Indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho an'ny ety ambony tany, Ho an'ny olona ankasitrahana. Voninahitra, voninahitra, voninahitra ho an'Andriamanitra. Rehefa niala teo aminy ireo anjely ireo ka nankany an-danitra, dia niresaka ireo lehilahy mpiandry ondry ka nanao hoe. Ndao tsika any Betlehema hijery an'ilay zaza kely nolazain'anjely. Teraka Jeso Tompon'ny anjely, avia hitsaoka Azy, avia hitsaoka Azy, avia hitsaoka Azy, izay tononao. Arahabaina ny sakanavaka raha tratra andro miavaka. Kaderao ankalazao ilay terako mpamonjinao. Arahabaina ny orzay fa mpamonjy no miandry. Arahabaina ny am-po nahatratra ny andro soa. Sofanis ny Christmas. Fifaliana Malagasy. Na dia kely toa anay, efa tiany hatrizay. Tonga zazakely satria tsy ankizy koa. Raiso izy izao ho mpanjakanao. Mpanjaka fiadanana, fahendrenao an-tanana. Ary indro nisy magy avy tany atsinanana tonga tany Jerosalema, ka nanontany an'i Heroda hoe. Tsara antitra ianao ry mpanjaka ô! Aiza ilay teraka ho mpanjakan'ny Jiosy? Fa nahita ny kintana teny atsinanana izahay. Ka tonga mba hiankohoka eo anatrehany. Mpanjakan'ny Jiosy hoe e! Mandehana fitory tsara ilay vaovao izay nambara. Fa raha tena marina tokoa, mba hiankohofako ihany koa. Ary Heroda mpanjaka dia nangorohoro, ka mody naniraka andevo toro, mba hiankohofako any ihany koa, nefa ny tetiny dia ratsy tokoa. Dia roso ireo magy nanohy ny dia ho any Betlehem any Jodia. Nahita ilay kintana ho faly aok'izany, satria io nitarika azy nankany. Indro kintana, kintana hafakely, tena mahagaga nefa tena mandeha irery, tsy tafaraka amin'ireo kintana marobe, tsy azoko na ahoana re. Indro fa mitarika antsika any. Mbola tsy fantatra ny tena hiafarany, tsy tafaraka amin'ireo kintana marobe. Tsy azoko nahoana re. Kintana hafakely manambara tena mpanjakan'ny indro teraka aho. Kintana hafakely ka ndeha arahina mba fa tsy kare. Voninahitra, voninahitra, Aleloia anao hira. Ary rehefa notoroan'Andriamanitra hevitra tamin'ny alalan'ny nofy ireo Magy, dia tsy niverina any amin'i Heroda, fa lalana hafa no nalehany, niverina nody any amin'ny fonenany. Ho aiza ny safidinao eto amin'izao fiainana mandalo izao? Misy torolalan'ny manam-pahefana eto an-tany eto ihany, ary torolalan'ilay manam-pahefana eto an-tany ka hatrany an-danitra any. Noho ny hena-maso na fitiavam-boninahitra dia maro no misafidy ny torolalana eto an-tany ka tsy mihevitra na dia kely akory aza izay tena hiafarany. Fa ho ahy sy ho anao? Mankalaza izao Noely izao. Tonga ny famonjena ka ho raiso fandresena. Fa fitiavan'ny ahy sy anao no nidinany toy izao. Nandaozany ilay fiandrianany mba hanomezany fiadanana, hanoro lalana ahy sy ianao, ilay lalam-baovao makao an-danitra ao. Koa raiso dieny izao ny fanapahan-kevitrao, sao hanenenanao aoriana kely ao. Voatery ianao izany, azafady manontany. Izao mantsy ilay tena Noely, ilay Jesosy zazakely, nomena hamonjena anao sy ho an'izao tontolo izao. Zaza, zazakely anaty lamba, dadabe Noely izao angamba. Lehibe manakomena, mety amiary rojo volamena. Hono azafady kely, tena fantatrao ve ilay Noely, ilay Jesosy zazakely nateraka hamonjena anao sy ho an'izao tontolo izao? Inona? Tsy mirediredy, mikisafa sao bedy, fa izaho nirahana niantsena ka aza rebirebena. Ny anay ny Noely, fiantsenana, fiangonana tarana, fifanolorana, fanomezana ny fiarahamonina sy fomba tsara mila tazomina. Eny ary, asa fa. Eh! Azafady! Mijanona kely aloha azafady fa angaha tena tsy fantatrao fa andro Noely anie izao. Efa fantatro e! Andeha hividy sapin za hihainoana mba hahafinaritra ny maso. Mba hifaliana e! Anatonga ny ankaso na dia vetivety monja aza fiainana manonja. Asiana jiro kely maromaro miretirety fa raha tsy izany dia maivamaivana ny fety. Eh! Mampalahelo koa fa samy dia zava-tsoa ireto milaza fa mifaly nefa toa olona mijaly fa ilay tena famonjena no odiana tsy jerena, indrisy, mampalahelo no aomena. Jesoa Tompo ô, midera Anao izahay, midera ny fitiavanao, midera ny hatsaram-ponao. Fa inona moa izahay raha mitaha aminao, tsy mendrika ho tiavinao. Fitiavana no nanirahan'ny Ray Anao ho ety an-tany, fitiavana ihany koa no nidinanao tsy nandavanao izany. Fitiavana no namoizanao ny fiandrianana, nahatonga anao ho tsinontsinona, tonga tsy nanana. Vao ho avy ianao dia efa tsisy trano afaka handray, nefa izany tsy nahasakana noho ianao tia anay. Fa aminao ny zavatra rehetra dia samy azo ampiasaina mba ho entina hamonjena izay rehetra manan'aina. Ny an'ny fantatrao dia izao, mila trano handray anao, dia tranon'omby no indro hita ka tao no nahaterahanao. Tompo ô, midera ny fisainanao izahay, fa ambony indrindra aminao ny fitiavana anay. Dibo-kafaliana, ampin-kasambarana ny fiainanay androany, raha mahatsiaro indray izany tantaranao izany. Fa hay mifono hevi-dalina ny fomba nahaterahanao, fitiavana mampiseho ny fahamboniam-pisainanao. Ka nahoana moa izahay no tsy hanandratra indray ny fiderana anao anio ary mandrakizay? Ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana. Jesoa Kristy nateraka tety an-tany izay tsarovantsika indray androany. Dia faly ianao satria tratry ny Noely, ravoravo ery fa hoe nihoby azy ny anjely. Kanefa hono aho azafady mba valio, fantatrao mazava hoe iza moa io teraka io. Nilaza ny aminy izy hatraiza hatraiza ka henoy fa zava-tsoa anao ity ry sakaiza. Ny tenany mihitsy no indro nanambara hoy ny voarakitry ny filazantsara. Izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ko raha nateraka ary ny lalam-baovao, moa ve hitanao ary ary moa hizoranao? Ary fahamarinana tsy hain'izao tontolo izao no nateraka ihany koa ka moa efa ao aminao? Dia nateraka ho fanampiny ny fiainam-baovao mba efa niainanao ve sa ny taloha ihany no ao? Raha tsy izany androany, inona no antom-pifalianao ary ny Noely midika inona aminao? Fa amiko izy nitaky indray fahaterahana am-baovao ho ahy sy ho anao. Ho anareo izay tafasaraka amin'izao Noël izao, mpianakavy zatra niaraka fa voatery nifandao. Ho anareo izay tafasaraka amin'izao Noël izao. Mpianakavy zatra miaraka avy atao nifandao. Mahereza Maria fa ilay Tompo be fitia dia mitantana ny dia. Fa toy ny dinan'ny tsy an-tery, mitady antsika tsy ho very, ny tsy hamelany anao irery. Fa manana ny anao, tena mila anao. Ilay Andrian'ny fiadanana no mandray anao an-tanana. Matoky anao izahay ry Tompo malala, satria ny ho avinay Ianao no mahalala. Ataovy tsapanay ny fisianao eo anilanay. Ka ho Noely daholo ny andro rehetra mifanolo. Satria monina eto aminay Ianao sy ato an-tranonay sy ato am-ponay tsirairay. Ho anao kosa izay marary amin'izao Noely izao, izahay koa dia mirary fahasitranana ho anao.